Azo tombony ao anatin'ny fiverenan'ny famatsiam-bola avy amin'ny vondrona eropeana indray ny tetikasa maromaro any amin'ny faritra atsimo atsinanana. E ihany koa ny any amin'ny faritra atsinanana io tokoa ny fantatra nandritry ny fionan'ny tompony andraikitra eo anivon'ny vondrona eropeana sy ny ministra Roland Ravatomanga nandritry ny fanamafisana ny fiaramiasan'ny roa tonta. Arak'izany tombontsoa maro indray no azo ao anatin'ity fiaramiasa ity. Nanamavy ny famerinana ny famatsiam-bola ho fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena sy ny fampandrosoana nisy ambany vohitra ny vondrona eropeana. Nivoatra tokoa izany nandritra ny fisidiana ara-panajana nataon'andriamatoa Antonio Sanchez Benedito masivoan'ny vondrona eropeana vaovao hiasa eto Madagasikara tao amin'andriamatoa Ravatomanga Roland, ministry ny fambolena sy ny fampandrosoana ny ambany vohitra tetsy ambiroany Tsenosy. Nentina nanao jerotoditra amin'ny fiaraha-miasa nisy hatramin'izay, indrindra fiaraha-miasa nandritra ny tetezamita. Hoe inona ny nety a, inona ny tsy nety a, inona no azo atsaraina. Samy tsy ny hafahafa na ny an-dany na ny ankilany a ny teny a izay hita fa hoe tsy mety. Ny raha ataoko hoe ny tsy mety lehibe indrindra nasokajiko teo a niaraka taminy de ozy aho hoe tsy noho ny fahadisoanareo a fa noho ny zava-misy a de ohatra ny somary a nahitakareo na isakareo a kely a ny ministera tsy ny fambolena ihany a fa na fiompinana ny jony ihany koa satria zay no voafetra voafehin'ny lalàna ianareo a tsy afaka nanoatra be loatra. Efa vita zay ny fitetezamita ho iaho ndao averina amin'ny tele izy fiaraha-miasa ka tsy teny aho hoe tsy ekena intsony fa mitovitovy amin'izay ihany everinay fa tsy mety intsony a raha misy a ezaka atao ny mpamatsy vola na ny mpiara-miombonantoka Madagasikara somary mandeha irery zay vita de vita ny rafon'ny politika noho ny baiko an'izay a fa manomboko zao kosa ho iaho dia fiaraha-miasa ao anatin'ny fampatokisana sy ao anatin'ny fanajana tanteraka no tadiavinay malagasy ary indrindraindrindra tadiavin'ny ministera ny fambolena sy fampandrosoana ambanivohitra. Ny lafiny faharoa no dinihana amin'ny rahalahy teo a de ny hoe inona ary no azo atao a manomboko zao indrindraindrindra manina manomboka amin'ny taona 1520 ny rahanay nanaiky tamin'izany a fa hoe misy ireo tetikasa efa mandeha iarahany Madagasikara amin'ny vondrona eropeana. Ny tsaromariana mantsy a de hoe tombontsoa lehibe ho antsika malagasy amin'ny fiaraha-miasa amin'ny vondrona eropeana de nendrareo a fanomezana maimaim-poana ny vola fa tsy mba vola samborona de hoe averina. Isan'ireo tetikasa fa tsy ny vondrona eropeana vola ny tetikasa asara sy aina izay natao indrindra mba hanatsarana ny vokatra ho an'ireo tantsampamboly any amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra atsinanany nosy iny araka ny nambarana ministry ny fambolena.